Ny XL Radio 89.6 FM dia manolotra ho anao. Tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Noho ianao. Dia ben'ny. Trandraka. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Nomena avotry ny aina. Noho ianao. He, tonga indray ity ny taom-pianarana. Tena fohy rangahy iny taom-pianarana lasa teo iny an, nefa saika tsy vita. Soa ihany aloha fa samy afa-panadinana daholo izaho sy Lanto e. Ô Renintsoa a! Fa mbola tsy matory foana ve ianao hatramin'izao? Efa ny folo ora alina anie izao e! Lany zokinao izao efa ela mihitsy ny reniko nitory. Neny koa izany! Ka za re mbola tsy mahita tory dia naleoko nandeha nijery télé aty amin'ny salon a! Dia mba mandehana amin'izay ary aloha matory fa mbola andeha hianatra ianao rahampitso, sady aza dia mandrera-tena be fa vao hanomboka mihitsy ny taom-pianarana dia efa ho reraka sahady ve ianao? Tena mandehana amin'izay ianao matory ka! Hafa anie ny tamin'ny classe d'examen e! Eny re ry Neny a! Fa hono hoa ry Neny, mba oviana hoa Dada no tonga fa tena malahelo azy mafy mihitsy za ko! Dia tsy haiko re ry anaka a! Fa raha ny tokony ho izy dia tokony efa tonga androany izy. Ao fa handeha amin'izay za a! Bonne nuit ary Neny e! Eny ary e! Bonne nuit koa ianao. Ô ry Lantsiantsoa a! Lantsiantsoa ô! Mifohaza amin'izay nareo fa efa maraina anie izaho e, sao dia tara eo. Eny ry Neny a! Ho avy e! Henintsoa a! Henintsoa a! Mifohaza amin'izay akia fa efa maraina ny andro a! Efa maraina sahady ve? Hoo, za akia izany tena mbola te hatory a! Ka mifohaza teo amin'izay ka! Neny aza efa tonga niantso teo ko! Kay ve e! Ndao ary e! Sady sao dia tara eto koa tsika ko! Ka izay indrindra anie e! Vao manomboka ve ny taom-pianarana dia efa tsika no hisantatra amin'ny fahatarana sahady sanatria? Hita akia ko! Sady ndao andeha fa miandry ne neny ka! Ndao ary e! Bonjour nareo mirahavavy, natory tsara ve nareo alina? Eny ry Neny a! Tena natory tsara aloha za fa Henintsoa no tsy haiko e! Henintsoa ary efa alina be ery vao natory. Mino mihitsy aho izao fa mbola te hatory ry izy io. Neny koa e! Tsisy an'izany. Ary mandehana amin'izay nareo mirahavavy aloha miomana mandra-pahomako ny sakafo ka! Oui Neny a! Ndao kia ry Henintsoa a! Tonga aty am-pianarana ihany akia tsika ry Henintsoa. Fa mba aiza ary Vero e? Ny ndry koa akia vao tonga aty an-tsekoly dia efa very sahady no tadiavin-dry. Nefa hianatra anie no alesy atao aty fa tsy hitady azy e! Sa izy nianaran-dry aty? Sady aiza koa ny ahafantaran-dry hoe handeha hianatra aty amin'ny université izy na koa vita ny bac dia nanao zavatra hafa izy na tsy haiko? Fa ndry ve adala e! Hianatra no ataoko aty fa izy namako. Sady tamin'izaho le niaraka tamin'i Neny nandoa inscription antsika tety nge dia tafiaraka taminay tety izy e! Namana zany nenareo no amboniko. Ze ilazan-dry azy ki tsy raharahako a! Fa na ndry koa aza mbola hananamana fa aza be remenina eo. Fa mbola tsy voafaritra anie ny ahy e! Sady iny tany amin'ny tohatra iny koa akia ny naman-dry a! Aiza koa zany? Iny kay e! Ndeha ho eny aho fa laozako eo ndry fa mahatezitra ahy. Vero! Vero a! Endraso ki za a! Tena tsy naray lamba le zokiko vao nahita an'i Vero. Nefa aloha tsy afeniko fa tena tsy azokazoko izy iny e. Oay, Lanto marina. Bonjour akia ndry a! Ary lasa ngeza be ndry izany a! Tena nanao vacances marina ny olona le. Fa inona aloha vaovao izay elaela tsy nihaonana izay e? Bonjour ndry! Tena tsisy akia! Ary lasa ngeza ahoana ary e? Ndry koa! Hitako! Sady mihatsara tarehy no lasa mahazo aina be. Aiza koa kia! Ndry aza no tena lasa manjako! Sady lasa miha-mahazo aina no manana kata milay be koa en plus n'izany e! Ndry koa kia dia efa mahita lazaina ka! Ary hono hoa, taiza ndry no tsy hitako tamin'ny rassemblement? Ka mbola niaraka tamin'ny zandriko akia za a! Hay ve e! Dia aiza izao no tsy miaraka nareo nefa teo mba niaraka ihany? Navelako ary amin'ny seza vato ery akia izy fa mahakamo be any sermonany a! Fa nga hono izy iny be sermona e! Nefa anie ny fahitako azy toa ankizy tsy be teny izany ihany e! Ozy ndry! Tahaky ny inona akia ny fimenomenonana iny anah? Zavatra miseho endry be iny koa! Fa zao, avadika aloha ny tafa. Inona hoa akia no mahatonga an-dry manana kata sy foana milay be ohatr'izao e? Fa nga akia mba tian-dry ny katako a! Nefa anie nareo toa mba hividianan'i dadanareo sy mamanareo kata milay be foana e! Nefa dia mbola mitsiriritra ny ahy ihany. Sa ve tsy marina izany? Eny e! Fa ny an-dry anie tena milay raitra mihitsy e! Mino aho fa ny an-dry izao ireny akanjo sy kiraro ireny tena milay hika farany mihitsy e! Zay indray ndry le manatsafa mbola tsy afaka foana a! Tena marina kosa akia izany an! Fa hono hoa akia, fa mba iza no mividy an'ireny kata-ndry ireny e? Any izy any e! Fa ndry nga mba te hanana koa? Tsy hoe izany fa. Fa ahoana indray e? Ndry ity tena tsy azoko mihitsy kay! Fa aleo aloha akia misaraka amin'izay androany fa toa efa mody tsikelikely daholo ny ankizy izany a! Sa ahoana ozy ndry? Ie! Izay mihitsy kia! Aleo mody amin'izay dia amin'ny herinandro izany. Veloma ndry e! O Renitsoa, fa nga efa tonga dada? Tsy haiko, fa matoa zany eo ny fiara dia efa tonga izy, dia andao amin'izay handroso? Dia ndao zany ko. Ody ry neny a! Tonga izay roa vavy. Hay tonga nareo? Dia nanahoana ny tany? Amin'ny herinandro hono izay ry neny no manomboka. Tsara izany rankizy a! Miangavy anareo fotsiny aho mba ataovy tsara ny fianaranareo sy izay nosafidianareo atao. Io mantsy no antoky ny hoavinareo manontolo e! Ka raha io ny anaovanareo kinanga dia izay ny anareo no vita. Ka tsy hitako intsony izay atao anareo raha sanatria ka mivily lalana nareo. Dia efa miomàna fa tsy ho tonga amin'ny tanjona tianareo ho tsatsarina nareo. Za aloha dia tsy mahita atao raha sanatria. Za rahateo koa moa efa miha antitra. Zany no mahatonga anah mananatra anareo tsy tapaka e. Tsy izaho anie rankizy no be menomenona na te hiteniteny anareo e. Fa eny amin'ny université any anie ka fakam-panahy be dia be sady viravirain'ny zalahy eny fotsiny nareo. Ka zay eo ihany fa raha lava hono ny teny very ny soa ary raha lava ny bozaka very ny kisoa. Ka mahereza ry anakisany. Misaotra betsaka ry dada tamin'izay anatra nomenao sy neny izay a! Aza manahy nareo fa tsy misy ataonay raraka tany ireny fananarana vitanareo taminay ireny. Zanaka tianareo mivady izay matoa tsy mitsahatra mananatra anay nareo. Izay indray ve sanatria no alailay fonosina tahaka ny fary e! Mankasitraka eram-po eran-tsaina re ry dada sy neny a! Andriamanitra manan-karem-pahasoavana anie hitahy sy hivimina anareo mba hifanatitra aminay zanakareo sy zafinareo e! Dia misaotra indrindra re anaka. Andriamanitra anie hitantana ny dianareo sy hanome fahazavan-tsaina ho anareo. Misaotra betsaka re ry Dada tamin'ny anatrao a! Vero! Bonjour! Inona akia ny vaovao? Bonjour nareo roa vavy! Tena misy mihitsy ka! Ka lazao ary e! Za efa maika hihaino. Zao ary e! Misy olona zay tena mety be amin-dry a! Mety amiko ahoana akia? Sady zanak'olona deba be zay izy a! Dia tena mitady sipa kely sady tavy ny volony ohatran-dry zao. Sao dia heverin-dry fa mpivaro-tena ary ny zokiko no tsy tahotra tsy henatra ity ndry no mahasahy milaza an'izany eto imasoko eto. Fa za nga moa nilaza hoe mpivaro-tena izy? Sady izy koa anie nilaza tamiko hoe mba te hiadana e! Fa nga zany moa tsy ampy azy ny fidin-dry neny no any amin-dry izy no mitady mpiantoka? Asa! Io izy anontanio fa toa ndry indray miakatrakatra be nefa izy no mitady baie. Aleo za handeha fa toa mampime be ndry izany ka. Zay ki lanto a! Lasa. Eo aloha ki a! Lasa ihany izy marina. Izay toetran-dry le midikiditra amin'ny afetrako izay mihitsy re intsony le tsy tiako a! Antray akia ry Lanto! Izao no teneniko an-dry a! Samy mbola zaza beazin'i Dada sy Neny isika, ka noho izany izaho manana ny zo hiditra amin'ny fiainan-dry, ary ndry koa manana zo hiditra amin'ny ahy, ka noho izany a, adidiko ny miteny an-dry, fa mampalahelo ahy ireo ray aman-drenintsika ireo fa samy manana ny fiainantsika isika a, Dia izay vao tsy misy tokony hidirako ny lavian-dry sady tsisy irarahiko izay ataon-dry ihany e! Ka tsisy irarahiko an'izany e! Sady izao a! Very mbola tiako lavitra noho i ndry, izy koa ny rahavaviko fa tsy ndry! Dikan'izany, aza mifampidipiditra intsony rehefa tsy an-dry ny afera! Dia akombono ny vava fa manimba zavatra be! Mazava? Dia manomboka izao koa, aza mifampiandriana intsony rehefa andeha hiboss sy rehefa mirava. Mazava amin-dry izay e? Tena tsy nampoiziko akia izany tenin-dry izany an! Ndry izay noheveriko fa hoe tena zoky sy tiako indrindra no nahavita nanao teny maharary anah ohatr'izany. Nefa tsarovy an fa mbola ho anenenan-dry izany teniko izany e! Tsy manozona an-dry aho tsy akory fa tadidio tsara fa raha sanatria misy mahasolafaka an-dry an, dia lany veriverin-dry iny ndry. Zay vao mikasa ny haka hevitra aty amiko. Tsy miditra koa ndry fa manarangarana e! Dia aza mifanozonozona koa. Sady tsy misy ilaiko an-dry izany koa aho. Zay dia ataovy milevina tsara ao amin'io zanak'atidoha kelin-dry io. Zay e! Lasa aho. Tena tsy nampoiziko ohatran'iny marina ny toe-tsain'i Lanto. Hatramin'ny namanany tamin'ny veriverin-dozany iny dia Tena lasa tsy azo tenenina, mihamafy loha, mingitrika lava, tena tsy azoko mihitsy. Zao zao za lasa omen-dry dada sy neny tsiny fa hoe tsy mahay mifananatra hono izay mirahavavy. Nefa zao ary za vao mba miteny kely azy dia efa vava manta no azoko. En plus mbola ampiany an'ity mody alina ity. Tena menatra an'Andriamanitra zany amin'ny fanafenako fa mbola mandeha bibliothèque izy. Efa tapitra tapi-mandry ry Dadou zay izy a, vao miditra ny trano zao aho. Ity tô nikakerina amboa kely tiako tena marina a! Tsy nampoiziko hoe hitohy anie ny ditrany e! Dina re no lazaiko raha sanatria ka misy zavatra mahazo an'i Lanto any! Zay za vao teny hitezeran'i Dada sy Neny. Andriamanitro inona re no ataoko e! Iza koa ary izany olona mitady amin'ity andro efa hariva ity? Ndraso aloha jerena fa tsy. Ahoana izay? Iza kay no tadiavinao azafady? Manao ahoana ianao? Mba saika hitady an'i Lanto akia azafady a! Humm ka izy anie izao mbola tsy eo fa lasa nandeha any an-tsena e! Mety kelikely mihitsy izy izao vao tonga eo satria vao eo izy no nandeha. Hay ve? Dia ahoana re izany e? Afaka miandry azy eto ianao ka! Aza mihafahafa. Ao mandrosoa aloha dia mipetrapetraha miandry azy e! Misaotra betsaka re a! Dina aloha ny anarako e. Oay, izay aloha e! Sady izay efa tonga koa Lanto endrasanao. Hay ve Dina efa tonga ato e! Efa ela ve? Aha ka! Handeha amin'izay tsika a! Ndraso vetivety ary aloha. Ô Renintsoa a! Mba alaivo andry ireto entana ireto aloha e! Ho avy kia! Ahoana ozy ndry? Zao an! Andeha izay a! Dia sakafon-dry irery arotsaka fa rafakapitso izay vao tonga. Dia ahoana iny? Dia inona no lazaiko an'i dada sy neny raha manontany izy? Dia mba ampiasao indray aloha ny fahaizan-dry fa rehefa tonga avy any za dia omeko surprise ndry e! Zay zandriko an! Eny ndray ariko! Dia mba mitandrema ihany fa malama maina anie akia ny tany e! Zay indray ndry izay fa hanomboka a! Ndao amin'izay akia ry Dina malalako handeha a! Ndao ary e! Veloma akia Renintsoa a! Lanto malala ô! Za akia tena babo aminao mihitsy e! Raha tsy eo ianao dia tsy hitako intsony izay atao. Raha tsy ianao angamba no lasa vadiko dia asa ka! Tsy haiko intsony izay mahazo anà. Angamba tena lasa adala mihitsy ary. Izany ary moa no mahazo anao fa maika fa za? Vao tsy mahita anao anie za dia lasa amborina e! Tena marina ve ki izany? Bisous ary hoe raha tena marina ary e! Tena ohatry ny hafahafa anie za zany androany e! Sady ny tena mahagaga ahy, efa ho herinandro izao za ty ohatry ny mahalailay komana sy mahalemilemy be izany, fa androany toa ohatry ny hoe te handoa izany be indray. Tena aleo aloha nama miantso an'i Dina a! Allô? Allô? Dina ve io e? Ie, fa ahoana akia chérie a? Inona ny vaovao ndry? Bonjour chérie. Tena misy mihitsy kia. Fa inona hono izany e? Teneno fa aza mataotaotra raha misy ilain'lah anah e! Ka mba afaka mihaona ve zany aloha tsika zao e? Ka za anie akia zao mbola tsy any fa miaraka amin'i papa aty Toamasina e! Dia aleo rehefa tonga za dia mifanatona. Fa inona aloha izany ilain'lah anah zany e? Ka zao anie e! Tena ohatry ny hafahafa be zany anie akia ny toe-batako e! Dia ahoana izany? Sao dia mba bevohoka ary ianao ity? Tena marina ve? Andriamanitro ô, inona no ataoko? Inona ary ity mataotaotra ity e? Andraso fa amin'ny herinandro izaho ho avy any an, dia miresaka tsara tsika. Sady mandeha dokotera isika amin'izay. Zay aloha ki fa za mbola be asa be an. Zay fa je t'aime chérie a. Manahoana akia ry Lanto a! Vero, manahoana akia? Inona akia ny vaovao a? Tsisy akia fa any amin'ny dry a! Fa maninona hoa dry e? Toa ohatran'ny hafahafa izany. Sa ve dry ity bevoka e? Tsy tsy haiko akia. Na za koa ary anie mba lasa saina e. Dia efa manam-poza ary dry fa hipitsiha amin'i Dina raha izany no misy a! Maninona tsara hoe ki? Aa, tsy mahavita an'izany kosa raha i Dina e. Fa ndry ve ny namany taloha sa za e? Bandy tsy miaraka amin'ny sipa bevoka izany iny e! Tsy tiany izany. Potehany fotsiny akia ny fiainan-dry a! Tena marina ve akia izany? Dia inona akia ny ataoko a? Andriamanitra ô! Ty lozako marina. Mba toroy hevitra akia za a! Inona akia ny hevitra atoroko an-dry eo a? Tamin'ny nanao azy nareo tsy niantso an-dry ko rehefa voa tany vao mila vonjy. Antray akia ry Vero. Raha mba nahatsapa ny finamanana nisy tamintsika ihany akia ndry dia aza mba atao an'izany kosa a! Ka zao aloha a! Za tsy niditra intermédiaire tamin'ny fiarahanareo. Fa raha za no niditra tamin'ny fiarahanareo dia hitako izay lazaina. Fa raha mba nety niaraka tamin'i Fabrice ilay vazaha namako iny izao ndry a! Tena tsy ohatr'izao mihitsy. An ndray kosa akia! Tena namana mpamadiko ndry ka! Tsy hisaraka amin'i Dina izany za raha tsy ny vavany mihitsy no miteny amiko fa aleo sy izy e! Dia inona re izany no ataoko raha ireny tenin'i Vy ireny tokoa no marina e? Dina ve dia sahy hisaraka amiko tokoa? Nefa anie tsy mba hitako toetra ratsy izany mihitsy izy iny e! Sh! Aleo rangahy mila hevitra any amin'i Nenitsoa a! Nefa za izany tena menatra an'iny zandriko iny. Raha mba nihaino ny teniny mantsy aho izay a, tsy mba solafaka ohatr'izao. Hono hoa akia ry Lanto a, fa maninona hoa akia ndry no toa ohatry ny paozin'ny olona marary izany? Tena tsy haiko mihitsy akia. Za koa aza mba lasa saina satria za anie ohatry ny mahalemilemy sy maloloha izany e! Sady reradreraka be. Amin'izao aza toa ohatry ny lasa mararirary koa izany ny andohako. Tena vaky akia ny saiko izany a! Mba atoroy hevitra akia za a! Dia raha mahazo ndry atao aloha a! Aza miteniteny amin'i dada sy neny amin'izao mahazo anah izao ndry. Dia mbola hanafina foana izany tsika nefa efa izao ny mahazo an-dry e! Dia mba efa niara-nitady vahaolana ve izany ndry sy Dina ka? Sa dia navelany hoe ndry irery namaha ny olanareo eo? Eny e! Efa nilaza taminy akia za fa milaza izy hoe amin'ny herinandro hono izy hiantso ahy. Dia inona ny atao sy hanampiako anareo e? Raha izao mantsy fantatr'i Dada sy Neny dia izaho no azo tsiny voalohany satria izaho no miaraka amin-dry foana. Nefa tsy maintsy fantany izao raha tena hoe bevoka marina dry. Tena mila miresaka tsara amin'i Dina aloha akia tsika roa vavy ka. Ah, very marina. Manao inona aty ndry? Naheno za hoe efa tonga omaly elah hozy ilay mpanampinareo iny dia izay ny antony hitadiavako an'lah. Sady misy resaka tiako holazaina anareo koa anie e! Efa andro vitsivitsy izay. Momba ny inona akia izany e? Sa momba ny lanto ilay hoe marary? Eo indrindra isika izao. Fa izao anie e, tamin'elah le tsy teto ireny a, dia nisy bandy izay niaraka taminy foana. Dia hoe bevohoka an'iny hono izy? Maninona tsara? Tena marina ve izany ry Vero a? Tena tsy nampoiziko. Iny fa marary ny andohany ary tena mifankatia mihitsy izy kala Lanto a! Ie, tena marina lesy izany a! Za ve dia handainga aminareo e! Sy, tena aleo aloha ki za andeha hody hatory ka! Sady haka aina kely fa tena marary ahy mihitsy izany lohako izany. Tsy nahampoiziko hoe Lanto tena tiako mihitsy no nahavita namadika ahy. Tena tsy vanona e! Mampite hamono raha hitako eto. Zay aloha kika a! Ny lahy kosa izany dia mba diniho ihany aloha ny tokony atao fa aza mikasi-tanana an'izany a! Dia manatona azy ihany aloha dia mifampiresaha tsara e! Eny akia a! Zay dia velomy ndry a! Dia mba ilazao vaovao ihany aho. Hum ka! Toa mino tsy mino an'i Very izany za ka! Aleo aloha miantso an'i Lanto mihitsy ka! Dia anontaniana tsara ny fanapahan-keviny. Allô Bonjour ndry, mba afaka omena ve zao hariva zao? Eo amin'ny toerana mahazatra sady misy voan-dalana ho an-dry aty amiko. Zany. tsy nandeha dokotera e! Fa mbola miandry anao ako. Fa inona ny andrasanao ahy e? Ianao no tsy salama dia izaho ny andrasanao hitondra anao any amin'ny dokotera? Lasa aiza izany ilay sipanao raha bevohoka ianao ka? Sipako? Sipako ahoana? Tsisy an'izany ry Dina a! Ianao ihany no sipako. Dia adala izany ny mason'olona mahita fa misy bandy miaraka aminao any? Mahahery ianao ry Lanto a! Miaiky anao indray izaho tamin'iny. Dina a! Tsisy an'izany! Olona te hampiady antsika fotsiny izany. Maharenina ianao e! Izaho tsy mila ny vavanao manamari-tena. Raha ny hatezerako no ampariko a, dia madika eto ity ianao, vehivavy tsy vanona tsy misy ilana azy. Rehefa tiana izany ny olona dia manosihosy? Soa fa mbola tsy tany an-tokantrano niseho ny toetra ratsinao. Dina a! Aza atao an'izany re za e! Mbola tsy nampirafy anao tamin'olon-kafa izany aho. Ny olona miaraka amiko foana ary dia vero sy Henintsoa. Izay ihany. Tena marina anie izany e! Tsy mino izay voalazanao aho e! Vehivavy mpandainga saka manafika io. Zao a! Tsisy raraiko izay ataonao any intsony fa ataovy izay ataonao any. Mazava? Fa mba iza loatra re ry Dina no nilaza an'izany taminao e? Mba teneno re a! Tsy ataoko inona anie ilay olona e! Indrindra moa nefa isarahanao ihany aho izany dia dia aleo mba fantatro izy. Satria tiako ianao. Tianao ko natakalonao e! Raha tianao fantatra koa dia tsy iza fa ny namanao ihany e! Namako? Namako iza koa izany? Asa! Izay namanao nahita ny hadalanao ka! Sady mahafantatra ny fiarahantsika koa. Zay e! Lasa aho dia aza mifampitaditady tsony koa! Dina! Dina! Lasa ihany izy marina! Tena kivy aho marina. Inona re ny ataoko e? Diso tia ahy loatra izy iny sady saro-piaro ny amiko. Inona re ny ataoko mba hinoany ahy fa tsy marina izany e? Shh! Aleo rangahy mody manontany hevitra any amin'i Entso indray aloha. Tena tsy hitako anie akia ireny intsony izay atao e. Sady tsy nety nihaona tamiko intsony izy no tsy nety nitondra anà tany amin'ny dokotera akory. Ny hatezerany hono tonga dia nasetriny ahy. Ny fanaratsiana anà koa moa no tonga aloha. Dia ahoana izany? Dia nisaraka izany nareo? Ka eo indrindra ny ekintsika izao e! Tena vaky akia ny lohako Renintsoa a! Nefa koa ny akia neny taloha nahatongavan-dry niala teto e! Nanontany anah mombamomba an-dry mihitsy ny nataony teo. Za tsy afaka nandainga intsony fa hoe mila miteny marina akia tsika, zay no vahaolana akaiky. Dia hoe bevoka ve? Maninona hoe ry Lanto sy Entsoa o? Iza no nisaraka dia iza no bevoka? Neny! Ah, tsy izany re fa fa ohatry ny hoe maharary izany fotsiny aho dia noheveriko fa hoe bevoka satria malemilemy sy maharary andoha lava izany foana. En plus ry Neny a, ohatry ny te handoa lava izany aho. Tena zaza manaonao foana mihitsy ireto nareo ireto dia mifampiaro amin'ny ratsy. Dia inona izany izao no lazaiko amin'ny rainareo ka? Ianao koa ry Antsoa dia nifahananao lainga izany izay. Aoka re ry Neny a! Tsy misy fahadisoan'i Antsoa mihitsy anie izany e! Marenina ianao e! Tsy misy ilaiko ny feonao na dia kely ary. Mpambahan-dalitra ray aman-dreny ity. Entsoa ô! Mba tedavo akia Dina dia mba lazao azy izao mahazo azy izao aho. Dia mba ataovy mitsidika aty akia izy izao fa tena malahelo azy aho izany ah. Aza matahotra akia ndry fa tadiaviko izy ah. Dia aza manao malahelo be fa tsy mety amin'ny fahasalaman-dry izany. Sady sarotra anie akia fitsaboana an-dry raha sanatria miditra hopitaly eo e. Sady grave be koa hono ry dokotera ny aretim-pon-dry fa mila mitaiza vatana tsara. Eny akia ah. Aza manahy ianao fa fa mba tanterao fotsiny izay hafatro izay. Dia aiza ho aiza akia ny toerana mety hahitako azy izany? Hitan-dry. Eny amin'ny partie an'ny fiangonantsika eny fotsiny no anontanian-dry. Misy toeram-piasana misy plaque izay eo a. Dia midira ao dia anontanio ao fa tsy maintsy miresaka aminy ndry. Izany a! Eny ary e! Aleo izany rehefa mandeha miantsena rehefa avy eo dia mamita izany iraka izany aho. Laozako aloha ndry fa handeha ho any amin'i Neny za dia any aho dia lasa. Ato angamba ilay toerana. Ary toa tena mangina mihitsy. Aiza re izay mba olona anontaniana sa hiandry eto ve za? Iny kay misy fiara mihetraka andraso hoe anontaniako. Ndry, toa mijanona ilay izy. Inona koa ary ny ataon'io vehivavy io eo? Sady ohatran'ny hoe mitady olona raha ny fahitako azy izany an! Oadray marina! Ary toa mitovy be amin'i Lanto anie izy izany e! Nefa toa tsy izy ity ka! Ito lava volo be nefa Lanto somary fohifohy volo. Sa ve Ntsoa io? Fa maninona ary Lanto e? Aleo aloha tsena dia hita eo ka! E! Eo ô! Iza kay no tediavinao azafady? Dina marina! Manahoana? Inona ny vaovao? Ianao mihitsy anie no tedaviko e! Manahoana ndry? Tsisy fa inona no ilainao anah e? Fa inona no mahazo an'i Lanto ki? Ie, momba an'i Lanto mihitsy no ilako anao. Izy mantsy no nampitady fa vao nivoaka ny hopitaly izy. Efa iray volana lasa izay dia nampitady anao izy. Midira aloha ato anaty fiara e, dia ndao hiala teto fa mahakamo. Dia hono hoa, teraka soamatsara izany ilay zaza? Aa! Tsy bevoka izany izy kay fa zavatra hafa mihitsy no nahazo azy ko. Fa zavatra hafa inona akia izany? Azonao mba lazaina amiko ve? Ka sao ianao dia tsy mino anah fa raha mba mety sy afaka ianao dia ndao mba vakio izy. Tamin'izy mbola tany amin'ny hopitaly manko dia fisarahanareo izao foana ny teniny. Dia efa nitady anao foana izany izy fa tsy hitanay e! Zany ve! Hitako izany tsy nahatombina mihitsy tany amin'ny asako. Ka naleoko aloha nody sady ny saiko sy ny eritreritro tsy afaka tany aminy mihitsy. Neny a! Misy vahiny tsika! Iza re izany a? Ampandrosoy e! Mandrosoa e! Aza mihafahafa. Ie, manaona tompoko ô! Mba hamangy an'i Lanto re a! Hay! Salama re anaka! Zao ny reniny. Fa andao ary ho entiko any amin'ny chambre-n'izy roa ianao e! Tonga i Entsoa dia mba karakarao aloha ny sakafo a! Ioo! Mandrosoa anaka a! Io izy dia ilaozako aloha nareo a! Eny re ry Neny a! Omen-dalana ianao. Manahoana ianao ry Lanto a! Nanahoana izay ny fahasalamanao? Dina! Manahoana ianao? Tena saiky maty aho Dina a! Efa torana impiry aho vao tonga tany amin'ny hopitaly. Kinanjo kay vaky tao anaty kiboko ilay kyste ovarienne. Tena loza anie, en plus n'izany misy aretim-po koa ny ahy e! Zany ve ki? Tena mampalahelo ahy ianao ka. Dia nododiana zany zao le izy? Ary aza mitomany eo moa fa lasa malahelo be nge za e! Sa tsy mety aminao koa io ranomaso be io? Etsy aloha fafako dia aoka izay e! Fa zao e! Za koa ne ki tena nalahelo be anao tamin'ilay enao niditra hopitaly iny e! Zany ve? Za koa anie mba nalahelo anao e! Saingy. Aza asiana saingy zany tsony moa e! Fa tiako an tsy atakaloko n'iza n'iza ianao. Dia izao koa an, tsy ilaiko intsony ianao miresadresaka sy mifanerasera amin'ny very namanao iny, fa iny no saika namotika ny amintsika iray manontolo. Fa iza izany no nilaza taminao ireny fampiadiana be ireny? An! Tena tsy vanona kay izy iny. Dia aiza izy izao? Tsy haiko fa ataony gadran'olona hoe? Avelao aloha izany ho any fa no avy banjinina e! Sa ahoana hozy izy ndry? Marina mihitsy akia izany an! Ka zao chérie an! Tsy hoe tsy fitiavako anao fa mahasaro-piaro ahy ianao. Tsy foko ho lasan'olona ilay anjara masoandroko e! Ka mahasarotiny ahy raha vao misy manembatsembana. Na koa tadiavinao alaina sosoparana e! Ka voadiko aminao mandra-pahafatiko izao teniko anio izao a! Fa raha mbola velon'aina sy matanjaka tsara ohatr'izao za dia hiady ho anao sy ho an'ny taranantsika. Hozy izy mantsy ilay mpanakanto iray izay hoe na ilaina hatramin'ny sandriko aza dia hiady ho anao aho. Dia za tsy handà izany fa hamalifaly anao re ny tanjoko a! Misaotra akia ry Tiana malalako a! Tsisy fisaorana akia izany ry Lanto malala a! Dia tianao izany raha ampakariko ianao dia angatahinay aty e? Dia ahoana lesy ry Lanto a! Ho lazaina an'i neninareo izany ny fiarahantsika? Azafady re anaka fa somary taraiky kely ny sakafontsika a! Tsy maninona re izany ry neny a! Ity zaza tsy isan'olona akory nefa dia nahazo anjarako. Fa zao ry neny a! Nisy resaka tianay sy Dina atao aminao. Aminao sy dada moa izany raha ny tena marimarina kokoa e! Ka ento ary izany resakareo roa izany e! Resaka hinanan-kanina anefa an! Eny e! Mety azo hinanan-kanina ihany aloha e! Ka ento ary fa tsy eo ny be safariteny eo e! Ka zao ary e! Efa nolazaiko tamin'i papa sy mama ihany ity resaka ity, dia zareo moa tsy nandà. Fa zahay roa kely indray no nanana olana ko! Fa zao mantsy e! Mikasa ny hampiakatra an'i Lanto aho, mba ho vangy handravaka ny tokantranoko. Hay ve izany e! Tsy olana izany rankizy rehefa mazoto nareo a! Fa zaho aloha an! Izany tokantrano izany tsy kilalao. Izao voalohany izao mety hoe vita ihany fa ny any aoriana no mampiahiahy. Aleo aloha samy mandinika tsara a! Indrindra fa ianao ry Lanto. Tsy misy dada sy neny hihanta anao intsony any. Eny re ry neny a! Aza matahotra ianao fa efa vonona amin'izany aho. Tso-drano no omeko anareo roa e! Mahaleova mahalasana dia mahorena tokantrano sambatra. Dia endraso fa lazaiko amin'ny dadanareo izany vaovao izany. Misaotra indrindra ry neny tiako a! Aleo fa zahay sy Dina mihitsy no hiantso azy. Sa ahoana akia ry Dina? Ooh, hay kosa an! Telo taona sahady akia izay no nahavitan'ny mariazinareo sy Dina. Herintaona izao ity zanakareo ity. Hita akia-ko. Ohatry ny tsy ho lasa ohatr'izao ery za raha ireny nanaovako an-dry taloha ireny. Soa aloha fa teo ndry namily ahy hiala tamin'ny lalan-diso e. Soa koa fa teo ndry niaro ahy foana mba tsy ho lavo. Izany akia ny atao hoe mpiray tampo a! Tsy misorona amin'ny zava-mahasoa ny mpiray tampo aminy izany. Ka ny ndry akia tena hafa mihitsy a! Na i Dina aza anie akia tena vaky vava mihitsy hoe tena rahavavy mendrika antsoina amin'ny anaram-boninahitra hoe ray tampo mihitsy hono ndry e! Satria noho ndry mbola nampiray anay toy izao raha iny efa saika rendrika iny ny sambo kelinay, saika safotry ny onja mahery vaika. Zany moa ry Dina e! Ie, noho ilay Samaritanina tsara fanahy dia avotra izahay. Raha nandalo sy namakivaky ilay sedram-pitiana maivay e, saika nandoro ny aty fanahinay mihitsy. Nareo koa dia efa mahita lazaina ka! Aza dia diso tokamana hoa fa sao dia manitsaka eo e! Natolotry ny Xcel Radio anao teo. Noho ianao. Ireto avy no namelona ny tantara. Miantsa, Mario, Tiavina, Santatra, Fandresena ary i Anselme. Diaben'ny. Trandraka. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Nomena avotry ny aina. Noho ianao.